Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 15 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 16 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy. Na izany na tsy izany aza dia mbola mitoetra hatrany ny fampitandremana momba ny alin-drano, izany hoe mbola hikorontana hatrany izany aloha ny fifamoivoizana sy ny asan-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Mahazo fampitandremana miloko mena manomboka eo Besalampy hatrany Farafangana manodidina eo amin'ny telo metatra hatramin'ny efatra metatra sasany ny haavon'ny onja. Fampitandremana miloko mavo kosa manomboka eo Farafangana hatrany Nosy Varika ka mahatratra roa metatra sasany hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja amin'io faritra io. Entanina ny rehetra araka izany mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny toetry ny andro amorontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, Haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na anonja be ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko any avaratr'i Manakara. Anorana tandrifin-drahona ny any an-kafa. Ho avy hiatsinanana na avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja roa metatra sasany hatramin'ny telo metatra. Mety hanainga eo amin'ny telo metatra sasany hatramin'ny efatra metatra mihitsy any atsimon'ny Farafangana noho ny alin-drano avy atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana somary avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hery be ny ranomasina, hahavon'ny onja telo hatramin'ny efatra metatra. Hahatratra efatra metatra sasany indraindray. Hisy alin-drano avy atsimo-atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra, any avaratr'Intampolo ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny any an-kafa ka manodidina amin'ny 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra sasany. Hahatratra telo metatra indraindray. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina miandalana ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra sasany. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka eo amin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo efatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona amin'ny manodidina ny Nosy Be. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.